Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. I Bebe poeta sy voay be. Tantara nosoratan'i. Diam-pianomanana Nasaya. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Rojo Fitiavana. Niaraka tamin'ny Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Fetra Sarobidy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola-pitia. I Bebe poeta sy voay be. Andro voalohany. Edre, ary naka aiza ary le solonifiko izay e? Nefa toa taky ny teto ambonin'ilay taty latabatra ity ihany ilay izy nampiasako alina ko. Ary sao dia ary mba latsaka ato ambany latabatra ato e. Edre, ato koa asio taky ny feno entana dia tsy tazana be hoe ato ve sa tsy ato ilay izy ko. Ah, alao aloha esoriny ireto ka. Fa inona koa ary izany ataon'i bebe ao ambony ao izany e? Manaitra ny torimaso maraina fotsiny ka. Fa tena aleo hiakarako any aloha fa tsy rariny intsony kosa izao rangaha. Eh, efa tratra voavadiko daholo reto marina fa tsy tratrako mihitsy le izy e. Fa lasa aiza ary ry lanitr'izay solonifiko izay? Fa inona re izao manaitra vao maraina be izao ry bebe a? Hiala kely marina. Izany raha tsy mihintsana daholo ny vovoka ato ambony ato, mihintsana ao ambany ao marina e! Feno daholo ny fandriana. Eh, tsy izany ry kiala kely fa hitaniko ve le solonifiko izay a? Inona? Eh, le solonifiko hoa! Tena maty aho raha tsy trizaiko. Izany ve ny hanakorontananao trano vao maraina ohatran'izao e? Ndre, fa inona indray amin'io? Jereo anie ilay trano e! Feno entana hatreny ampovoany. Ee, fa nataondriko aiza ilay solonifiko e? Sa... Inona akia no idirako? Edre, maty ary Izaho angaha no nampirina an'izany ry bebe a! Ee, ary lasa aloha kiala kely ity mandeha any rehefa tsy hanampy ahy hitady an'izay solonify izay e! Masosotra fotsiny eo ampovoan-trano eo. Sh! Bebe koa a! Ka ataovy moramora ihany ny godigodinareo ka! Tsy hisy hakana aina mihitsy ve rangaha? Indry! Fa nga dia lasa tokoa andeha ho aiza k'ala iny e! Avia aloha aty ndry mba tsikilovy kely aloha fa sao dia atao akaikin'ity vato ity e! Ngô mba latsaka ao ilay izy no. Indry! Ary inona ity mampiomehy an-driko? Fa inona aloha ity fitafin'i bebe ity e? Indry! Maninona izao? Ndana aloha nareo miakanjo fa mahamenatra raha misy mahita amin'izao aloha bebe a. Fa maninona izao e? Ndre lanitra ô. Amin'io miondrikondrika eo ambany eo miaraka amin'ity tako-kenatra efa miborotsaka fotsiny marina mafy e. Ny tato nono amin'io efa tsy lazaina intsony bebe a. Sh! Efa olon-dehibe io moa nareo dia mbola ohatr'izao ihany koa no entina matory ve? Ee! Ze zavatra asaiko atao ndriko atao fa ze alaozana mandinika fotsiny eo e! Le solonify zahavina! Ah! Ka mba farafaharatsiny a! Asianao lambahoany kely manakona an'iny re a! Marina raha dadabe aza raha mahita an'izao tsy vao mainka hitsoaka! Fa inona izao kitapo vao maraina izao e? Izay ary fa taitra hatramin'ny dadabeny ianao. Eh eh, trano misy inona re rainy fa ty zavatra nikomandiana ho alina ity no mampivanivany an'ity zafikelinao eo ko. Ah, inona? Kef hita f'izany fa tsy hanampy ahy ve ikalakely ity e, izy no nikomandy an'io. Ka tsy misy koa anie ato ry bebe e! Efa tapitra voasavako daholo ireo, afa-nenina aho ka! Eh, zany ve ry kalakely? Fa lasa aiza ary izay zavatra izay? Fa inona foana ary izao lasa aiza tsy misy farany izao e? Zany raha misy akana aina mihitsy. Eh, eh, ka tsy hita ange ray le solonifiko e! Ary sao mba tazanao ry nalehan'izay? Ary sao dia mba ianao marina no mahita azy e? Aiza hoe le solomasoko teo? Ha, misaotra. Ndre kaiky enao ô! Za tô anaovanareo ny tranoko marina! Fa natao aiza koa nefa izay e? Eh, k'izay ange io anontaniana anao io rainy e! Hoe nataonao aiza le solonifiko? Dry! Ary iny ny dimampimiahy kiala kely ity? Sao mba nafeninao kosa aza izay. Aiza koa? Izay no rebirebenao eto. Eh, ary mahalaky morika lavan'ny ela fa tara eto anie tsika e. Dravo aloha izay ko. Odry, fa ho aiza tsika no tara ahoana? Aa ka, nareo reto nama tena mahatsikaiky anah mihitsy. Ndana aloha dadabe manao sikina ianao ka, dia asaivo jeren'i bebe ny molotrao avy eo. Eh, ary fa ho aiza marina aloha izany tsika ry bebe a? Dia tara ahoana ihany koa e? Eh, fa misy inona moa molotrao rangahy ty no asiana jereko? Ary eto hoe sao dia nanaikitra tao tamin'ny alina ko. Iza koa re no hanaikitra azy ao a? Ary azafady aloha ianao anaovako an'ity sikina ity fa ianao koa misakambokambona tsy. Ambay loha! Idry, ary ny solonifiko kay iny am-bavanao iny dia tsy miteny le mitrefona be ty. Ee, ary aiza ity iny fa ny olona efa andron'ny firy no nipempenina nitady an'ity teto kay tsy teny anao hoe aty amiko le izy. Aiza izy teo? Ay. Ay. Otry! Ary hitako moa niteritery be ny vavako ny teniko. Ary nankaiza izany ny ahy? Hay ity andoham-pandriana ity kaiky o! Ah, nareo reto a tena tsy... Inona izany no mahatonga an'iny ho eny amin'ny dadabe eny ka? Ee, ny dadabe androko mihitsy no efa pendrependrenako. Tsy izany anaka fa ohatran'ny nahanofy ny sakafoza alina dia mety izay angamba. Narapako manta ilay izy fa kiala kely angaha ahoana? Dia somary nisy fofom-potaka izay koa dia. Edre! Dia ny vavako izany no nangaroninao tao raha izany ko! Ty dia na lehilahy lehibe tsy ary mahay mipetraka mihitsy sady tsy mahalala menatra raha izany. Ee, ary andrao hiomana haingana fa ho tara eto ko. Tara le vary be menaka eto tsika. Hay moa ve le le raharahan'ny zanak'anabaviny rafozan'i dadabe iny moa izany no mamaika an'i bebe eo e? Ee, ko inona indray moa ozy ndriko? Fa angaha moa le izy mbola androany e? Lasa aloha loatra indray anie izany ry bebe e! Maninona tsara hoe ry karavan'ny ela a! Maty ary razako ô! Maty a grasse matinée ako marina mafy. Lasa ry Vaniela fa hisao vary atoandro ao a! Dia mba ataovy matsirotsiro ny laoka. Oadray! Fa ho aiza vao maraina koa izany dada e? Aa, aza be fanontaniana fa ze asaiko atao aloha atao e. Euh, zay fa lasa a. Edrey, ary sao dia mba androany ihany ary ilay izy fa sao dia zahay fotsiny no ampiasonin'ny kalakely ity eto e. Ny ahy mantsy ny akanjo ato efa vonona be ny haniko no efa voapasoka tsara, efa milamina daholo. Efa mangotrangotraka e! Efa hoe mbola tsy amin'ity volana ity akory anie izany ry bebe e! Fa ry bebe koa izany tena maika be loatra ka! Mbola hoe amin'ny volana ambony! Ee, ka tsy hihinana matsiro mihitsy izany aho raha izany ko no ny tendrako izany tahaka ny efa mangidihidy mahitsy, efa te hihinana matsiro e! Inona koa izao fa ny fahamakian'i bebe handray micro indray izao mahamaika an'i bebe eo ko! Nareo mantsy tena tsy laitra mihitsy rehefa misy fety zay e! Bebe Salanitra tsy maintsy mandray micro. Edre, Drays, ny taletra ry kalakely ity dia tsy azo fehezina izany na fenimpenina. Zany e! Ee, ndray fa efa hitako eto le te hibitrika, le hirahira firitriko a. Manina kanefa ditriko. Ee, tsy mba omeo kely micro ry kala a. Ah, fa sao dia heverin'i Bebe f'efa any anaty fety aho tsy izao e! Kay, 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 fa inona izao Rafotsy a? Mba maharary anie izany e! Ee, ka nitady micro aho fa tsy ary nahitako e, azafady re rainy a! Kay ve ianao niverina natory e? Ah, bebe a! Tena andeha hidina any ambany mihitsy aho aloha ka! Hanahirana anareo eto fotsiny aho fa alao aloha handeha e! Eh, lasa mihitsy aloha ianao mandeha any fa manginainga ny espirako eto fotsiny. Eh, dia mba teneno matetika ihany hoe rahoviana ihany ilay izy fa ndrao taraiky loatra ko. Eshi! Ah, ary aleoko mandrehitra fa za ve hahita tory amin'izany intsony e! Eh, dia mba ataovy matritriry reto mba hahinanana betraka ity vadiko ity fa jereo anie izy ato e, efa taky mitsilezolezoka kely ihany ko. Fa mitsilezolezo nao ahoana? Ianao angaha no mampitsilezolezo azy? Eh, eh, eo koa dia miaka-pofona eo ilay rangahy ity. Na raha ny angaha le teo e. Azafady lesy fa tsary fanahiniko anie iny e. Any ah. Raha tratra ny taka tsy hita maso amin'ireny nareo dia ohatran'ny hoe Baltazar ny diso. Ee, ko nga moa tsika tsy efa nisaraka ka. Ary mitady ho fetrifetry le lahiantitra be ty raha izany ko. Sa hiverina hiombona daka tsy hita maso indray? Heverina fa matahotra angaha? Tairo e! Eh, mongomongo ty anio fa efa tsy dia mahita tsara ko. Zany ary ny 3 sy 3 e! Aiza izy? Ahoana? Tsisy manana angaha? Efa milaza an'lisany anie hoa fa lolohaviko eto lisany e! Tssy! Mba omeo sopapa kely hoe aloha ry voalavo. Tssy le ty ianareo koa rangaha mahihatra be tssy! Ty anie hoa tonga dia miala tobilenina eto e! Aza omena eo anie aho e! Ndraso, ndraso ary. Hein! Zany indray ary ny bondy e! Tsy nisy tato ambaniko tato e! Ahoana? Efa vita tsianjery io ah! Ary avy eo le resenina any am lany alako doublenina lesy e! Ho aiza eo lisany e! Miala am bandy e! Eo aloha raisina am bobo fa tsy. Kaiza kaiza ry Iskariote a! Misy sera kely lesy ty fa avia loha lahy ty a! Malaky lesy fa sao mivotsy eto ty fa fibatà malama be a! Ka aloha ry zalahy, nahazo raim aloha. Miantso aho Radoara dia miverina eto aho avy eo dia anona fa tsy hoe mahazo dia miala e. Raims kely fotsiny e. Ah! Radoara marina. Dia ahoana ny fandehany e? Vetivety ry zalahy aloha a! Hay, dia ahoana ity e? Nahazo an ve lasa ahoana? Ndao aloha mody hikisaka kely etsy amin'ny takon'ity tamboho ity e. Tonga dia miaps avy eo. Andao ary hiala e. Hay, efa tsy tazan-dRaleroa intsony hoe. Lasa izao ary e. Tonga dia any amin'ny Ludo indray vao mijanona. Sa ahoana? Ah, zay mihitsy. Hein, fa ohatrinona aloha izany ny azon'lah teo e? Mety kosa aloha le ketrika nataon'lah. Tsika indray lesy tsy tara amin'izany ah. Misimisy reto dralo reto e. Ary aleo ariana any amin'izay reto fanampina domy reto fa tsy. Andraso aloha, andraso aloha. Fa ahoana e? Aza mbola arian'lah aloha ireny fa mahatsinjo ny vody andro merika ireny. Tsy androany ihany ange tsika ny hilalao e. Eny e, marina lesy izany e. Dia ahoana ny ketrika manaraka ary? Ary efa mitangorongorona eto daholo ry zalahy izany e. Eto indray ny inona ireto e. Miray associé indray tsika mitsamina eto. Tsy mifampody mihitsy tsika mitsamina eto nefa mifanao taim-bava be ety ivelany dia zaraina vola avy eo. Ah. Tsy tena zay mihitsy. Na ny iray mihinana foana dia ny iray mandeha fotsiny e. Mampiditra iray moa dia efa vola ny eto. Ah, tairo e, raikitra izany e. Aleo ary aloha mody mifanitsikitsika be dia roboka ireo e. Ah, tairo ary. Elah koa tsy mahalany an'izany na course vitsika na ludo ity e! Tena kôzy ange ity izany e! Afaka mifampitesta mihitsy isika mitsam. Vava fotsiny ny an'io ry zalahy! Tsy ampafirany akory nefa rehefa tena raikitra tssy! Sa hiantso bandy roa amin'ireo tsika mitsam dia hita eo izay tena favo ary e! Ahoana? Aa, mety izany e! Tairo ry zalahy! Iza ny saly isany fa ty ohatrany be vava be zany e! Aiza ny phone dia alefaso fa lisany koa toa efa miandry fotsiny ny kaiko. Hum! Ry ol ty fa roboka a! Atsika ny lalao. Ô Natoura a! Ô ry Natoura ô! Ee, fa lahy zaza koa ary ny nalehan'izy teo. Endrey, ary izao dia mba latsaka ato ambany fandriana ato indray. Ah, takin-drary aho ka. Aleo antsoina ihany aloha fa iny koa ange be marenina be izay tato ho ato e. Ô chérie a! Ô chérie o! Edrey, Mbola velona any ihany ve ianao izay sa dia efa tsy mandre antsony mihitsy e? Miantso ny zaka kely indray angamba le ramatoa iny matoa mitaraina be ao an-drano ao. Nefy kiala Mimi ty tsy taitra akory e tsy misangisangy amin'io biby amin'ny hazo io ko. Reniny a! Reniny a! Aty izy e! Reraka fotsiny ao ianao. Edre, ay any an-tokotany any ihany kaiky o. Za no reraka miondrikondrika aty ambany latabatra aty. Fa aiza ianao izany e? Mba valio ny olona rehefa mietry fa aza dia miavonavona tahaka io. Mimi, efa ho avy hono izy e! Aza mihetsihetsika fa sao dia tsy ho hitany eo indray ianao. Eh, eh, akay ve ianao ty handeha aty ihany fa dia tsary mamaly mahitsy ranatoa. Ny fean'olona efa mila ho tatraka mahitsy miantso anao ato ambony ato. Eh eh, tatraka manko e. Mijery ny ao ambany fandriana maty fa tsy ary hoe makaiza akory. Ianao koa dia misahirana. Iza ary ity variana misangy ny bibiny koa? Manina tsara hoe rainy. Variana misangy ny bibiny hoa. Ianao ve lasa marenina e? Eh eh, fa biby ahoana moa izany? Ianao anie le resahako rangahy ty e. Ody, ka za zao hitanao mitan'andro zao ko. Ry saka natsoinao ry re zany misangy ny bibiny zany e. Nga tsy io no natsoina teo? Eh eh, dia ho loza ny androanao raha izao no hitoa ranatoa Marina mafy e. Ianao anie no natroko teo fa trary io Mimi io zany e. Edre! Ary inona aloha izany izato lalaoviny e? Edre! Ary toa tarondro kay itony e! Hay re izany tarondro izany! Ary tena tsara sakafo izy izany ko! Aa, aty mba iray tetika aminareo amin'io kosa aa! Aleo asaina fandosirana raha izany ko no. Ary mitandrema ianao fa inona ary ity? Sao mba hianjera amin'izao ramatoa ity a! Etsy babeko ianao raha matahotra. Eh, trano lasa izany ko! Saika hiantso anao fotsiny aho mba handrandrana anah ka, ka izao tsy kilalao anareo ato. Eh, lasa dia mba teneno isaka io tsy hitondra an-dreny any an-trano any a! Tratrako amin'izao kiala salanitra ity. Tonga dia daka tsy hita maso avy ato aoriana ato. Tonga dia ataoko mafy mihitsy. Aleo hitsangana haingana. Odry, fa inona izany midoboka be izany? Toa tsy tafiditra ny varavarana akory aho dia etre! Laniko! Fa naninona ianao Ranadora? Toa tahaky mitrikasina amin'ny tany, fa maninona eo ianao? Eh! Mba te hatoritory eto fotsiny aho rehefa tsy maninona. Mandehana ianao mandeha. Etra ary maninona ianao a? Koa maninona anefa raha miakatra eny am-pandriana e? Voan'ny andro be eo anie ty ianao e. Kay! Kay! Maty atao lapitombenako. Kay! Za handray ny nianjera marina. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. I Bebe Poeta sy Voay Be. Tantara nosoratan'i. Dia Ampianomanana Nasaya. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Rojo Fitiavana. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Fetra Sarobidy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. I Bebe Poeta sy Voay Be. Mbola hitohy.